Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ry havana nahatratra ny afom-panahy ny zoma voalohan'ny volana mey 2026. Voalohan'ny volana izay handinihantsika lohahevitra vaovao indray dia ny hoe miasa ao amin'ny mino ny Fanahy Masina. Miasa ao amin'ny mino ny Fanahy Masina. Vavaka isika. Andriamanitra Rainay, misaotra Anao izahay fa tia anay Ianao, mamindra fo aminay Ianao. Misaotra ny amin'izao volana vao izao indray izay hatomboka anay amin'ity anio ity. Dia lohahevitra vaovao indray ato anatin'izao sakafom-panahy izao ihany koa. Dia mitariha anay hatrany amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina hahaizanay mandray ny hafatrao. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay vavaka. Amen. Amen. Jaona toko fahadimy andiany faha-17 ka hatramin'ny faha-23. Jaona toko fahadimy any andiany faha-17 ka hatramin'ny faha-23, ny anaran'i Jesoa. Fa Jesoa namaly azy hoe, Ny Raiko miasa mandraka ankehitriny, ary Izaho koa miasa. Nefa vao mainka nitady hamono Azy ny Jiosy, tsy noho ny namahany ny amin'ny Sabata ihany, fa noho ny nilazany koa fa Andriamanitra ny Rainy, ka nanao ny tenany ho mitovy amin'Andriamanitra Izy. Jesoa namaly ka nanao taminy hoe, Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, ny Zanaka tsy mahazo manao na inona na inona ho Azy, afa-tsy izay hitany ataon'ny Ray. Fa na inona na inona no ataon'ny Ray, dia toy izany koa no ataon'ny Zanaka. Fa ny Ray tia ny Zanaka ka maneho Azy ny zavatra rehetra izay ataon'ny tenany. Ary asa lehibe noho ireny no asehony Azy mba ho tonga. Mba ho gaga ianareo. Fa ilay manangana sy mamelona ny maty, dia tahaka izany koa no hameloman'ny Zanaka izay tiany. Fa ny Ray aza tsy mitsara olona, fa ny fitsarana rehetra dia nomeny ny Zanaka, mba hanajan'ny olona rehetra ny Zanaka tahaka ny fanajany ny Ray. Izay tsy manaja ny Zanaka dia tsy manaja ny Ray izay naniraka Azy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, Teninao ny fahamarinana. Amen. Mahafaly hatrany tokoa ry havana ny miarahaba antsika mahatratra an'izao iray mey izao ato anatin'izao sakafom-panahy anio izao. Dia ho aminao anie ny fiadanan'ny Tompo. Ho aminao ihany koa. Amen. Ity Jaona toko fahadimy ity ry havana dia fifamaliana ve izany no ilazana an'izany? Ny fifamaliana nisy teo amin'i Jesoa sy ireo Jiosy. Jesoa mizingizina fa Izy dia Zanak'Andriamanitra. Mijoro Izy fa Zanak'Andriamanitra. Ireto Jiosy entin'ny tsy finoany dia manizingizina fa Jesoa, fantatray anie ny ray aman-dreninao e, fantatray anie ny anabavinao sy ny rahalahinao e. Fa eto dia ny olona dia mijery ny ara-nofo, fa Jesoa kosa dia mijery ny ara-panahy. Jesoa dia olombelona 100%, fa Andriamanitra 100% ihany koa Izy. Ary izay no fifanolanana nisy teo amin'ny Jiosy sy Jesoa. Mandrakariva Jesoa Kristy dia mampiseho an'izay maha Andriamanitra 100% Azy izay. Satria izy c'est plus la peine ny mampiseho ny maha olombelona azy satria efa hitan'ny olona izy. Teo anatrehan'izany anefa dia izao no lazainy ao andininy faha 19 tapany farany ao dia izao no lazainy, fa na inona na inona ataon'ny Ray dia toy izany koa no an'ny Zanaka. Fa na inona na inona ataon'ny Ray dia toy izany koa no ataon'ny Zanaka. Eto izany tena entina ilazana mihitsy fa samy manana ny Rainy ny olombelona. Ny olona rehetrarehetra izany samy manana ny Rainy. Ny olona rehetrarehetra dia mila manahaka ny Rainy. Mipetraka ary izany ilay fanontaniana, Rainao ara-nofo. Mba misy itovizana amin'ny rainao ara-nofo ve ianao? Mety misy hiteny nareo hoe za tsy misy tsy misy ahafantarako an'izany raiko izany mihitsy, za mety tsy nanana ny raiko aho hozy izy nareo. Vao kely aho dia maty ny raiko. Fa jerevo ny toetran'ny mamanao dia jerevo ny toetranao dia fantatrao amin'izay hoe inona izany ny toetran'ny rainao. Dia misy olona manao tahaka an'izany foana ny amin'ny toetran'ny rainy izay ataony. Be vanitika be le rainy, be vanitika be le zanany. Sérieux be le rainy, sérieux be le zanany. Tsy hita n'inon'inona ny rainy, iny ihany koa no ataon'ilay zanaka. Resaka ara-panahy. Tena mahagaga fa. Ny ara-nofo tsy voatery an'izay teneniko izay. Mety misy olona tena mandà mafy an'izany teneniko izany. Za kosa rangaha tsy mitovy amin'ny raiko izany mihitsy ny ataoko a! Mifanohitra tanteraka amin'izany a! Tena possible izany. Fa jerevo amin'izay anie ny lafiny ara-panahy. Raha miteny tsika ato hoe izay hita ataon'ny rainy, na izay n'inon'inona ataon'ny rainy dia toy izany koa ny ataon'ny zanaka, dia izao ilay izy, raha zanak'Andriamanitra ianao dia mila izany ianao koa manahaka an'Andriamanitra. Raha zanaky ny devoly ianao, mila ianao manahaka ny devoly. Fa zavatra mitranga dia izao, misy zanak'Andriamanitra fa miborioka lasa manao ny ataon'ny devoly. Misy zanak'Andriamanitra fa lasa manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Ary izany mahatezitra an'ireto sy ireto a. Satria fieretan'ny olona an'i Jesoa mpandrafitra. Zanaka mpandrafitra, mira mpandrafitra. Koa maninona i Jesoa no ary ery amin'ny tendrombohitra ery mampianatra? Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny tiana ambara amin'izany rehetra rehetra izany dia izao, ny lohahevitra banjinintsika amin'ity volana ity dia hoe miasa ao amino ny Fanahy Masina. Raha tena miasa ao anatinao ny Fanahy Masina dia izay zavatra asain'Andriamanitra ataonao no mila ataonao. Raha miasa ao, raha tena miasa ao anatinao ny Fanahy Masina, manahafa an'Andriamanitra ianao tahaka ny zanaka manoa. Tsy mahazo manao na inona na inona afa-tsy izay hitany ataon'ny rainy ny zanaka. Mba hahatonga anao hanahaka an'Andriamanitra izany, jerevo Andriamanitra, banjino Andriamanitra, manahoana ataon'Andriamanitra amin'ny zavatra izay, situation anankiray izay mitranga. Rehefa izay no ataonao, dia tena mitoetra ao anatinao ny Fanahy Masina. Fa rehefa tsy izay, manao ny anao. Tapitra. Vavaka tsika. Tompo ô misaotra anay noho ny amin'ny Fanahinao Masina izay mitari-dalana anay, mampianatra anay, mampahatsiahy anay ary indrindra ihany koa mampahafantatra anay ny amin'ny momba anao Andriamanitra Ray, ny amin'ny zavatra rehetra ataonao ihany koa ka tokony hataonay. Dia Mitariha anay, mampia anay hatrany mba izay ataonay tokoa, izay ataonao tokoa anie no ataonay fa tsy zavatra hafa akory. Amin'ny anaran'i Jesoa anaovanay vavaka. Amen. Amen. Taty Tompo aminao anie izao tso-drano masina izao. Ho aminao anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Eny ary havana, samia tahin'Andriamanitra indray. Mirary soa daholo.